Tokolasy topoko vavy mirabasika rehetra tratry ny taona vaovao ingany hitondra fambiazana ho antsika ity taona 2024 itika. Io moa zany na dia eo ny firairan'ny sio hoe hitondra fambiazana fa izy arakaraka izay eritreretina daholo ny zavatra izy eo fa fahaizasika miatrika ny olana izay seho ny mahasara ny ho avisika kokoa satria manko misy olo sy mahazaka zavatra sarotra satria ny maha olombelona asika sy misy ny sedra, misy ny sedra laloviny mandalo zavatra sarotra, misy ny fahafatesana, misy ny ratra, misy ny very mangitita. Maro be zany zavatra miseho mandritry ny anim-pena asika. Ny rariana dia ny azahoantsika fahombiazana ingany mba izay mitady vola mba azo. Raha very vola anao tamin'ny taona lasa iny mba hita vola anao amin'ity taona itiky. Raha mahatiatika anao tamin'iny mba velatoka anao amin'itiky. Ohatra hoe mivarotra anao tamin'iny ohatra sy nandeha ny tsena, ny depasa nefa mandeha miantsena anao lafo ny zavatra vidiana nefa mivarotra anao tsy malafo. Dia amin'ity taona ity isika nefa ny aoka mba hifanohatra amin'izay zavatra isy fa mandany ianao dia mahazo tombony, mandany anao dia mahazo tombony satria manko izay zavatra tiasika olombelona eo amin'ny fiainasika. Isika sy tiasika misy zany hoe matiatika amin'ny fiainasika zany fa zavatra tiasika dia ny azahoantsika fahombiazana eo amin'ny lafiny rehetrarehetra na inona io na inona io. Ataoko hoe na amin'ny karama ianao hoe karama hoana miasa n'orinasa anao manokana zany na hoe mikarama aman'olona, ny zavatra rehetrarehetra atao zany na mangalatra ary anao mety hoe maneraka mangalara fa mpangalatra koa maniry fahombiazana mba sy ho tratry ny olona. Zany tsy midika hoe tsara mangalatra ao anatin'ilay hoe le izay resaka zay hoe fahombiazana zay. Isika tsy maniry ny hoe anao zavatra dia tsy hazary fa ny zavatra tiasikany dia mamboly anao dia mamokatra dia miziza an'izay zay nafafinao anao dia voky, varotra anao dia mahazo vola. Dia izay zavatra rehetrarehetra izay any raha resikana amin'ity taona itiky. Mamboly eo any mpamboly mamokatra tsara izy, ho an'ny mpivarotra iroborobo be mivarotrany, ho an'ny mpifankatia milamina ny tokantranony iroborobo be koa ny orinasany, ny fitadiavam-bola miditra tsara, gidragidra sisy ao an-tokantrano, dia mangataka ho an'ny fitondram-panjakana mba hisizina aty ambanivolo aty satria ny ambanivolo amin'izao fotoana izao dia tena mbola sy hitan'ny fampandrosoana fa mivangongo ao Antananarivo moa zany tena hoe misy ny fandrosoana ao aty amin'ny sisiny aty zao dia tena mbola maro ny zavatra sy tomombana atika fa arisika fotsiny tohadrano zao aty amin'ny faritra Tsimihazany aty dia mbola maro ny tohadrano tsy vita izay tokony hanondraka tanimbary maro be, izay velera-tany maro be mba hiveloman'ny mpamboly satria manko raha vao tsy mahazara ny fambolena dia tsisy dikany indrindra ho an'ny mpamboly satria dia iny ny velomany fambolena iny. Dia raha vao fambolena nefa tsy mahazara dia ho aiza ina fotaka sanatria izany, fotaka moa say hohanina fa azo hinanana satria mamboly ianao dia mamokatra dia iny atanao sakafo avy eo. Dia izay no agnatanareo fitondram-panjakana indrindra ho an'ny filoha Andry Rajoelina izay lany tatan'i Madagasikara indray aoka ny amin'ity mandanao faharoa ity mba tena hoe hisy tanteraky ny ambanivolo anao satria tamin'ny fitondranao teo mbola betsaka ny ambanivolo sy nahazo ny tombosoa aminao. Anisan'izany ny aty aminay atika hoe Vangaindrano, Farafangana mbola betsaka ny komina Farafangana sy hitan'ny fampandrosoana indrindra sindriako manokany komina Marovandrika matetika resaka zany rehefa miresaka eto amin'ity tambazotra serasera ity
Fa dia sikivy aho miteny an'izay a, ary sy sasatra mivavaka miteny an'izay dia mangataka aminao nareo mpitondra fazakana eo ambony ao a, mba hizery ny aty ambanivola amin'ny commune Marovanika faritra Zavosora aty satria misy tabika tokony hoe amboarina zay ao mba manondraka ny tanimbary dia mamokatra ny fambolena dia milamina pilamina ny fiainam-bahoaka. Dia an'izany koa ny lalana satria rasy ny lalana sisy akarany vokatra. Tsy dia manko vokatra io a raha ohatra hoe mitombo mamokatra anao mamboly dia nohanina fotsiny zany sy dia tsara anazy loatra fa mila hodina koa zany izy io sady mihinana zany anao manodina. Ohatra hoe mamokatra anao dia mihinana dia mivarotra dia mividy zay zavatra mba sisy eo amin'ny toerana koa zany. Ose mamboly mangahazo anao mamboly kazaha, mamboly bokala, mamboly vary dia hoe hohanina fotsiny fa isika zany mila zavatra mandeha fa sy mipetraka fotsiny. Mila zavatra mihodina fa sy mihinana fotsiny. Dia angatahana aminareo fitondram-panjakana mba hanatanteraka ny fangatahanay aty ambanivola aty. Ho an'ny district Vangaindrano manokana moa zany a dia tena sy nisy fampandrosoana mihitsy na dia kely ary tamin'ny fitondrany Andriamatoa Filoha Andrasoela tamin'ny dipitaona lasa iny. Dia tena sisy misy sisy atiky. Ny mpitondra aty koa moa zany sy manatanteraka ny asany satria moa filoham-pirenena sy ahita izay lavadavaka eraky ny tokantrano any. Fa zara mpitondra aty zany mba mitaditra any aminareo. Fa dia angatahana koa mpitondra aty fotana aty zany mba hanatanteraka ny asany izay angatahany vahoaka aminy. Satria raha hoe hipetraka eo fotsiny a sy ny fidiny vahoaka anareo fa ny fidinay vahoaka anareo a dia anasoanay vahoaka. Ohatra hoe ny sekoly, ny asa ho an'ny tanora, ny kiaza manara-penitra. Ho an'ny farafangana moa zany kiaza manara-penitra dia mbola sy vita izay nampanantenay ny Filoha Andrasoela tamin'ny fitondrany 5 taona lasa iny. Dia atenaiko zany amin'ity 5 taona manaraka ity a mba ho vita ny kiaza manara-penitra ny farafangana. Ny angatako koa araka ny teny teo malohany ny barazy ao amin'ny commune Marovanitra mba ho atao barazy tsara mba hitana ny rano satria raha vao amin'izao moa tonga ny orana dia misy ny rano amin'izao fa rehefa misatra orana io tonga dia lasa miaraka amin'iny koa ny rano dia maina ny tanimbary. Dia izay aloha mifangataka aminareo dia mirary ny fanatolosanareo an'izay a, makasitraka asika niaritra ny aino hatramin'ny farany. Misaotra tompoko.